fotoana maro atsetra ny filomarikadavaly manana ihany no hitondra vahaolana ho an'ny firenena. Vidim-piainana miakatra tsy ampintsony ny karama miditrosana ankamaroan'ny tokantrano malagasy. Fanaovana digitalisation eny Ankatso tsy fanaovana andrana izahay hoy ireo mpianatra. Ankafaliana sy ampitiavana trany tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidiako ny tokantranonao no sady hiara-bakanao amin'ity ariva ity tonga soindrainao atao anatin'ny famparahalaam-baovao ny fahitalavitry ny MBS ko manasanao ampanajana sy ampitiavana tenako anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nitoy indray ny greven'ny mpianatra Ankatso androany vao maraina mikasika indrindra noho ny olana ny vatsim-pianarana izay tsy mbola milamina hatramin'ny androany. Ny taky ny tokony amerenana ny fizarana ny vatsim-pianarana amin'ny université hatramo ireto mpianatra ireto avitra Sondrabe sy Tokiramarola. Natetika mihitsy tato ato ny grevy mikasika ny fitakinan'ny vatsim-pianarana ho an'ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo. Teo ny fahatarana tamin'ny fisitrahana izany. Teo ihany koa ny olana amin'ny anaran'ny mpianatra tsy tafiditra tao anaty lisitra. Ny farany teo dia ny olana amin'ny poketra. Izany dia no naton'ny fanaovana ilay digitalisation avokoa. Ho an'ny androany dia ireo mpianatra ao amin'ny sapam-pianarana ekonomia, medicine ary siansa indray no naneho ny atezeran'izy ireo. Hatramin'izao mantsy dia vao ny 2,700 ireo ihany no nisitraka ny vatsim-pianarana. Ilay 2,700 mila fianoana. 100% fantatray fa misy critère ny fahazahoana ny bourse kanefa tsy possible mihitsy raha hoe ataontsika hoe 41% zany tena ambany mbola tsasa manila ny mpianatra zany mbola tsy mandray. Ny olana teto amin'ny université ny digitalisation nanomboan'ilay izy fa hatramin'ny herintaona tsy mpianatra tsy nahazo bourse. Dia ny vahaolana zany rehefa nisy fifampiresahana isaky ny tompon'andraikitra dia mbola misy foana rehefa hatramin'ny herintaona mbola tsy nahazo hatramin'izao. Rehefa misy tompon'andraikitra hoe vonona manontena olonay hoe tonga dia ity ny lisitra avy any amin'ny scolarité miakatra any amin'ny ministère dia validena hoe 100% mandray bourse. Ok, tsy migrevy tsony zay. Zay zany nangatahana hoe vahana ilay olana 100%. Mandany tsy tokony hanaovana azy ireo andrana ny mpianatra. Araka izany dia takian'izy ireo ny tokony hamerenana ny fitantanana ny vatsim-pianarana amin'ny université. Digitalisation misy olana, hipoketra misy olana, poste-monnaie misy olana, zava-tsy angatahanay dia izao. Miantso ministre avy eo amin'ny Zipress zay dia miantso ministre avy eo amin'ny poste dia miantso ny tompon'andraikitra avy eo amin'ny présidence. Ireo manko le tokotelo mahamasana anjo mahakasika ny olana bourse io. Efa resy lahatsa izy dia resy lahatsa amin'ny mpianatra fa hoe mety ampiasaina amin'izay le resaka digitalisation le numérisation na le hipoketra zay vao tokony rosa ao anatin'izay. Fa manjapa aloha averenao ty amin'ny caisse université le fizarana bourse na mpianatra. Projet présidentiel zany afa azo ajano zany raha ohatra tsy mety. Fa etsakilany dia nanidiny varavarana ihany koa ireo mpandraharahan'ny université Ankatso tao aorian'ny fitakiana nataon'izy ireo omaly. Tsy janona intsony ny fitakiana izay efa natomboka raha tsy misy ny vahaolona aingana ho hatrany izy ireo. Na dia efara amin'ny tsy fanatanterahana ny fanadinana baccalauréat mihitsy azy izany. Mba samy mieritreritra n'izany zavatra zany fa tsy andry grevy lava zao isaky ny mandeha izay tombontsoanay rehetrarehetra ve dia ho atao an'izao daholo. Ianareo nefa nivoaka avy tetỳ Ankatso daholo. Nampianarinay ny karakaranay dia maninona izay no ataonareo azao rehefa mahazo sezinareo. Ka araka mifampiresahana tamin'ny mpiasa teo zany rehefa vao tsy mivoaka io dia mijanona ny fikarakarana ny momba mibaka aloha fa mba hetsika izay mpanjara amin'ity taona ity fa mijaly loatra amin'ny fitakiana amin'ny bourse izay tombontsoana io. Toa efa saika isan'andro no irenesana grevy ireo mpiasa sy mpianatra isaika manerana ny nosy mihitsy amin'ny fitakiana ny tampo-karama sy ny vatsim-pianaran'izy ireo. Tsy manana vahaolona matipaika intsony ny fanjakana manoloana ny olana amin'ny fandimby etseroa amin'izao fotoana izao. Dia lasa ireo mpitandro ny filaminana sisa ny entina ireo fitakiana etseroa. Nisy moa ny fifandonana teo amin'ny samy mpianatra talohan'iny grevy teny Ankatso ka mpianatra iray ny fantatra fa naratra teo amin'ny lohany noho ny toraka nataon'ireo mpianatra sasany. Araka ny loharanom-baovao dia niteren'ireo mpianatra medicine itokona iaraka amin'izy ireo ny mpianatra teo Karena noho ny tsy fivoahan'ny vatsim-pianarana izay hatrany saingy dia tsy nanaiky karaikitra ny savorovory teo amin'ny andany sy ny ankilany izany hoe ny fandona indray zany ireo samy mpianatra ary niteraka izao faratra na izao fantatra fa dia nalefa aingana tena nivy ny hôpitaly ilay mpianatra naratra.
eo amin'izay lafombavao izay atrany saingy any Fianaratsoa fa direktra ihany koa ny savorivory atao amin'ny universitény Fianaratsoa androany maraina nidina andalambe ireo mpianatra ary nanaitra ny tompona andraikitra malona ny tsy fisitrahan'ireo mpianatra izay vatsim-pianarana izay atrany Bagsa Andriananja MPS Fianaratsoa. Raikitra indray ny savorivory any anivon'ny université n'Andrainjato Fianaratsoa amin'izao fotoan'izao vokatry ny olana mahakasika ny raharaha vatsim-pianarana. Misy ireo izay efa nahazo sy nilamina fa misy kosa ireo izay mbola tsy milamina mandrak'androany. Efa nisy ireo fifanantonana maro isan-karazany mialohan'ny ho tonga amin'ny fitakiana ary efa nanome 2.70 ireo tompona andraikitra maefa maro isan-karazany ireo andiana-mpianatra ireo mba mahana ny olana. Mandrak'ity ny androany dia mbola tsy hita izay vahaolana mahakasika an'izany vatsim-pianarana izany. Niakatra ny feo ankehitriny ary mitodika makany amin'ny tompona andraikitra. Misedra olana izay mpianatra ny université amin'ny resaka vatsim-pianarana. Misy ny lista izay navoaka ny tsy fantatra moa izy ny tompona andraikitra amin'ny famoahana ny lista fa ny ankamaroan'ny mpianatra dia tafiditra ao anatin'ny lista hisitraka ny vatsim-pianarana. Manoloana an'izay zavatra izay anefa dia misy ny réclamation izay mpanavana amin'ny mpianatra isan'andro nefa tsy misy valiny izay zavatra izay réclamation izay. Nangataka izahay filohan'ny mpianatra nangataka 72 heures mba hanairana ny fitondram-panjakana sy ny tompona andraikitra nefa tsisy valiny hatreto. Na dia tao hoe nisy lista mivoaka raha omaly dia raha fa tena nijerena akaiky ny lista fa efa olo nahazo borsa ny ankamaroany tao anatin'ny lista. Ny fotoana nanalovan'ny filoham-pirenena taty Fianaratsoa tao aorian'ny fandalovan'ny Doza Batsiray dia nandalo nitsidika manokana ny université ny Fianaratsoa ny tenany. Tamin'izany indrindra nanome sitraka ireo mpianatra Andrainjato Fianaratsoa noho ny fahendreny sy ny tsy fanaovana grevy raha tsorina ny fanambarany. Nefa raha tena zohina tokoa izany fihetsika izany dia endrika fanampenam-bava azo atika ihany koa hoe famonoana ny demokrasia satria ny fahafahana maneho hevitra no vonoana amin'izany fankasitrahana ao ambadika izany. Fanazana izany dia iaraha mahita fa tsy nahavaolana izany fomba fiadiny filoham-pirenena izany fa dia niroso amin'ny fitakiana ireny mpianatra arak'izao hitantsika izao. Ka manaitra anareo tompona andraikitra fanjakana any amin'ny ministra makarakara n'ity borsa ity mijaly izahay mpianatra eto Fianaratsoa maro dia mariny tsy nisitraka izany vatsim-pianarana izany ka mangataka anareo hamahan'ity olana ity faran'izay haingana. Afanotoy androany ihany koa ny grevin'ny mpiasa izay mandraikitra ny fanadiovana ny tanàn'Antananarivo renivohitra na ilay antsoina hoe SMA. Mifandraika amin'izay dia nitondra ny heviny ihany koa mahakasika ny fandrahonana mpiasa sy ny fanaovana raha matahora maro isan-karazany ny mpitarika sindikaly nanaovany Ravirazafimahenana sy Toky Ramarola fanadihadiana androany. Skema sy fandrahonana ho voaroaka ary koa anaovana raha matahora mitandro filaminana hatrany ireo mpiasa mitaky ny zony ka manatanteraka fitokonana tatoato. Vao mala nefa no nanomboka tsy niasa ireo mpiasa ao anivon'ny SMA efa niatra amin'izy ireo nanomboka androany ny fandrahonana ho voaroaka ary ny fanaovana raha matahora. Marina fa nisy fanerena iasa maly atsamin'ny androany fa ny ankizy moa zany tsy nety niasa ny ankizy satria nangataka izay tao amin'ilay tale mba hivoaka aty izy hifampiresaka an'ilay ankizy marina tsy tonga moa izy misy olo tena efatra moa izay nandenakao tsy ny bokotra tompoky ny azony atao sady avinavina nareo izay hitako amin'ny tele izy tonga dia afaroako daholo fa miala tsiny sady laingalainga azy fitapitaka natongany tale anay leo reto mpiasa reto efa impirina kanao grevy re ankizy rehefa sakana ny délégué de personnel foana tamin'ity tsy voasakana tsony ny ankizy dia zao hita zao izay mba mangataka ny pointagenay atao biométrika nefa ny supplémentaire forfait tena 10 alina ny chauffeur ny anay manita sy ny garde baka ary ny chef de bord forfait tena 10,3 alina zay tompoko ny anay zany ratsy alohanay zany toa dia verina 100 izy rehefa tsy vitan'ilay SMA le fitatanana fa alain'le be ny tanàna izy nefa tsy vitany akory zay zany valondrato mahery fa ny karaman'ny manita zany teo aloha teo tamin'ny 100 10 alina sy 2 hetsy dia zao reo tamin'izay izy mbola temporaire zao izy efa andraisina permanent dia nidina 2 alina sy 2 hetsy. Rariny sitsiny anefa raha mitokona ny mpiasa noho ny karama tsy potipotika izay tsy ao anaty lalàna ny feny asa raha tokony karama iray volana tsy banga no raisin'ny tsirairay. Azo atao mampiakatra ny raray ny anivon'ny inspection de travail makasika izany fandrahonana izany. Rehefa tsy mety mandray mampiasa dia miazakazaka tsika solo tena mipiasa mandeha makany amin'ny inspection de travail
makantsika zany a hoe nony savorivory satria tsy pitipitika nantaovana ny karamanay a de sy tanatsony ny mpiasa fa de ny grevy a de mangataka fanelanelana any amin'ny inspection travail am'izay fotoan'izay a ny inspection travail a tsy maintsy mandray anareo a mandao mafamahana zany olana zany a fa tsy hoe akory ampitahorina ndray le mpiasa hoe tsy maintsy miasa nareo fa fantatry ny mpiasa ny matombo grevy izy a de fatany hoe tapaka ny karama de zany tsy olana mpiasa any matoa izy fatany zay satria marary izy a am'le karama ny tsipitsipiny zay mahatonga le hoe ny atao amin'ny inspection travail ny tokony azakazatsika de rehefa any amin'ny inspection travail ny fantatsika tsara na ny mpampiasa na ny mpiasa samy mahalala an'izany hoe rehefa misy convocation avy any amin'ny inspection travail tsisy an'izany hoe za tsy hoany tsy misy an'izany afaka manao demandena force ny inspection travail a mampiantso anao any a raha ohatra anao tsy tonga de mazava loatra tsy afaka tsika tsy afaka manakana ny mpampiasa hoe mandritra n'le grevy a hoe maka olona manao an'ilay le asa zany iny a afaka ataony iny a fa iny zany ho atsika tokony efa ato atsika mpiasa sady iny hoe haika manambola ny orinasa anakaramana olona rehefa tsy miasatsika zay zany tokony anerentsika ny mpampiasa am'izay fotoan'izay a iresahana ny inspection travail koa hoe fa maninana atao tsy pitipitiny ohatran'izao a ny fantaovana ny karamanay kay nefa rehefa misy ny sakoroka mahita volana karamana olona payena ara-dalàna ihany tsy ivona fampiasana SMA mandina ny valonjato eo no manatanteraka fitokonana amin'izao nolazain'ireo mpiasa fa tsy manambola ny commune ny fitaovana ihany koa tsy andany tsy ampy anatanterahana ny asa fanadiovana izay mafy de mafy avokany mivangogo ny fako izy atao tsy lahara-pamiana angao any commune Antananarivo renivohitra fa tsy neto Antananarivo renivohitra sy manodidina ihany sy no ahitana savorivory mikasika ireny karazana fizarana fanampiana avy amin'ny fanjakana ireny ho an'ny omaly zao ohatra de ireo mponina atao amin'ny fokotany Ampilao avy any Manakara indray novely taraina ary de lanja sora-baventy mihitsy tsy mba sitraka ireny karazana fanampiana sy ireny karazana tosika avy amin'ny fanjakana ireny mihitsy matsy izy ireo hatramin'izay kanefa de anisan'ireo traboina sy sahirana tanteraka amin'izao zava-misy eto Madagasikara izao Fangisa José Lito MPS Manakara Ensaka tanteraka amin'ny fampanantenana pokaty amin'ity resaka tosika fameno tsy mety mivoaka ity ny vahoaka tao agnatin'ny fokotany Ampilao eto Manakara ka dia nilanja sora-baventy nidina an-dalambe izy ireo naneho ny atezerany ny tolakandro teo tsy aminazy zany any fandeha ny tosika fameno sy ny basizo satria avy teto hoe filoham-pirenena da ny tetin'ny lycée da hoe filoham-pirenena misy hitraka isaka tokantragno ny tosika fameno da miaraka amin'ny basizo mahazo isaka tokantragno kanefa hatramin'izao hoe zany nivoaka ny lista olo 500 valopolo amin'ny zato fosiny kanefa raha dinihana iay Ampilao tena voamafy satria atraboina aby daholo iay zao nefa izao ny voasizo sy miboaky ny lista sy azo sy ampy malahelo fonay vahoaka zany ka mitaragna i amin'ny filoham-pirenena mba monjy anay sasany sy mahazo aminay Ampilao zao mbola sisy fagnampiana avy amin'ny fanjakana misy aminay zao hatramin'izao nanazavako de resaka tosika fameno le fasisme zany efa sy hita igny zany tosika fameno zany igny mba ikadiavinay igny kanefa ny fitaina iay vahoaka ny Ampilao maro be zavatra navoaka teto fagnampiana sisy azonay Ampilao zany kanefa ny tosika fameno ty mantavandrainay ny fitaina iay natao fizaram-bahoaka hoe sitrikanareo vedy ye da ny vidina zany ay da natokana kanefa avy amin'izay zany lavina zarana ny tosika fameno sy tafiditra agnatin'ny lista io aby koa zany ay nasitraka ny vidina ny fanapahanao sinia iny navita sinia ohatrany hoe fitaka zany nahazo anay amin'izao fotoagna zao fitaka efa maro ny fandraisana agnarana sy ny sivana natao tamin'ireto vahoaka ireto hatramin'izay saingy hatramin'izao dia mbola tsy teraka ihany ambato bevoaka tsy maintsy esika tahaka izao ve zany voataitra ny fandraisana andraikitra ireo nomena andraikitra mosary ny vahoaka matoa tonga amin'izao esika izao miditra kosa ny ankamaroan'ny tokantrano malagasy amin'izao fotoana izao ahafahana mampiodina sy mampirindra ny filana andavanandro tsy masehaka intsony ny karamaresina isam-bolana noho ny fiakaran'ny vidim-pianana ankehitriny Ando Meratina Mateo Prince tsy ampy mampiodina ny fiainana andavanandro ny karama raisiny tokantrano iray ao anatin'ny iray volana mbola mikarama latsaky ny roa etsary azy ny ankamaroan'ny olona tsy masehaka manoloana ny fisondrota ny vidim-pianana akory zany hoy ireo sendranay androany mamoaka vola farafakely ny iray alina ariary ny ao amin'ny tokantrano iray raha misy olona 5 vao ampy atao sakafo fotsiny la ny andalana ny karama tsy matody faranvolana akory
any ka miditra ny ankamaroan'ny olona manginy raha mampiana-janaka sy raha misy tody sy tsy fahasalamana. Mila jereny fitondram-panjakana rivana faran'izay ihany ny fampananana asa ny tanora sy ny momba ny karama raisy ny mpiasa indrindra amin'ny sehatra tsy miankina ifanatsahana amin'ny vidim-piainana. Tsy lazany intsony fasahirana na iainany ireo miankina amin'ny asan-tselika sy tsy anasa mihitsy. Eo amin'ny 5 mianaka 20,000 ariary zany tena sarotra mitsinjaran'izany. Tena sarotra hoe vary, saribô, laoka, gotean'ny mpianatra. Tena tsy maharaka fa zany hoe miasa fa le karama tena mora amin'izao. Nefa vidim-piainana tena lafo. Ny asa mafy nefa ny karama mbola mampifilafila sy ny ohatr'izany mbola sarotra. Ny karama aloha zany tsy masehaka an'izany dia lafo indray ny tena tsy miasa mpanjakana fa miasa tena. Dia ny tena marina zany zao tena sahirana mihitsy. Na ny vola kely raha iteny aminareo zao raha vola ray alina no eto ary dia efa karazany tena tsitsina mihitsy. Efa tena hoe tsitsina, tsy afaka miambo zany zao mahavita tena fa tena mafy zany zao zahatra atrehan zao. Mianaka izay ny ao an-drano dia ohatra hoe vary roa kapoaka dia saribô dia ny hena moa zany efa tsy mahavidy intsony fa resaka henana 2 arivo sisa mivoavidy. Hatramy bitika indrindra zao tsisy izay tsy miakatra eny an-tsena. Tena nefa ny karama tsisy fiakarany. Raha amin'izao zany ianao mitondra ray alina mandeha voaka miantsena tsisy dikany. Vary, saribô, anana kely ery ngamba ny azony dia izay. Nefa taloha ianao raha mitondra ray alina izany mba misy valeur kely any anaty arona. Miantsena sakafo atoandro sy ny hariva moa zany mazava ho azy. Misy hoe manana melo hoe ty vola mipetraka no manana ohatra hoe sanatra hoe misy marary ohatr'izany. Fa arakarak'izay mitrango eo ny itondrana an'ilay fiainana. Ny trosa aloha zany efa misy foana e. Trosa tena efa misy foana fa tena mandaigny zany hoe tokantrano tsisy trosa zany amin'izao. Le karama mampiasa zany no tena takiana e. Hoe angatahana hoe mba hisy fisondrotana satria tena eo amin'ny taona 3 taona eo angambany izay ohatra ny tsisy dia nisy fisondrotana ilay karama mampiasa. Nefa le vidim-piainana misondratra andro-manalina dia ireo tanora be dia be tsy miasa ireo mba asiana fijerena hoe inona ny asa tokony omenan'ireo mba tsy hidonahana am-poana. Efatra amin'ny taona 2022 sy 2022 no nilaza ny jery vahaolana mahakasika ity fisondrotam-bidiny entana amin'ny fampiasa andavanandro ity ny fitondram-panjakana. Nanome fepitoana mihitsy aza tamin'izany saingy miara-mahita ny rehetra aty amin'ny efa-bolana amin'ny taona 2022 fa tsy zaka intsony ny vidin'ireo entana eny an-tsena. Noferana ny vidiny entana farany ambony amin'ireo entana ilaina andavanandro manomboka amin'ny alatsinainy izao ary aritra mandritra ny 3 volana raha nitapaka tao aoriana ny fifandraisen'datra teo amin'ny mpanjara entany, ny mpamongady sy ny mpanafatra androany niaraka tamin'ny ministera. Lafimavao afantanteraka indray dia mihamahazivana tanteraka ny fidorohana zava-mahadomelona eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Eo ny olana amin'ny tsy fampiny ny fanabeazana eny anivon'ny fiarahamonina rehetra eny fa antony iray lehibe ny tsy fisiany asa sy ny fialamboly ka mampirongatra ireo mpanjifa izany. Avitra Sondrabe sy Mateo Prince. Tsy mifidy taona intsony ny fidorohana zava-mahadomelona ankehitriny. Vao mahazo ny 12 taona ny tanora iray dia voasarika ireo manodidina azy. Raha ndrongony ny tena niroboan'ny tanora teo aloha dia efa mirona makany amin'ny mahery vaika kokoa izy ireo amin'izao fotoana izao. Manodidina ny 5,000 ariary ka hatramin'ny 7 alina ariary ny 1 grama amin'ny cocaïne eto amintsika amin'izao fotoana izao. Miankina amin'ny hery no mampitombo ny vidiny ho hatrany loharanom-baovao azonay. Antony iray mahabetsaka ireo mandray ny zava-mahadomelona ny tsy fisian'ny fialamboly sy ny hetsika isintomana an'ireo tanora. Nahitana fitombony ny fanatona toeram-pitsaboana indrindra ho an'ireo mitsabo sy mamerina ny olona iray eny anivon'ny fiarahamonina. Zao zany ny adolatsento dia efa miroso amin'izay izany hoe mety manomboka 15 taona eo ka hatramin'ny hoe efa lehibe efa misy efa nahazo azy taona mihitsy mbola mandray an'ireny zava-mahadomelona ireny. Zao zany ilay izy médiatisé kokoa dia izany hoe hita kokoa hoe efa tena betsaka eto amintsika ny tanora sy ny olona rehetra mandray zava-mahadomelona dia betsaka ihany koa ny tonga saina hoe tena mila tsaboana ireny olona ireny izany hoe betsaka kokoa ny manatona ny toeram-pitsaboana maro isan-karazany izay efa misy amin'izao. Be da be zany mety mahatonga ny olona mirona amin'izay kanefa ny tena piège ilay izy. Ilaina ny fanamafisana ny fanabeazana sy ny fanentanana matetitetika indrindra eny anivon'ny fiarahamonina rehetra eny mba hisarihana ny sainy rehetra amin'ny lafiratsy hoentiny. Éducation araka ny tenenao sensibilisation tena ilaina tokoa ireny fampahafantarana ihany koa ny mety ho voka-dratsin'izany indrindra dia
mety hoe misy sehatra be tabe azy ka fa na ho an'ny tanora fa ny ohatra hoe mirona amina zavatra mitondra voka-tsoa amin'ny fiainany, ohatra hoe fanatanjahantena, ohatra na fianarana zavatra formation amin'ny zavatra maro isan-karazany mba tsy hironany amin'ireny zava-mahadomelina ireny. Mila resahana foana ny resaka zava-mahadomelina, mila resahana indrindrindrindra amin'ny voka-dratsy hoentiny eo amin'ny fiarahamonina. Antony mahatonga ny fikorontanany any anivon'ny fiarahamonina ny fidorohana ny zava-mahadomelina. Olana isan'ny mbola goavana ny fanafongorana ny famatsiana zava-mahadomelina eto amintsika. Amin'izao fotoana izao aza dia saikisaky ny elakelan-trano mihitsy no ahitana mpivarotra azy ireny, ary tsy vitsy ny endriky ny tsy fandriam-pahalemana teraka izany. Vaovao ny trangam-piarahamonina izay hatrany fasana misa 3 no nisy namaky tao Bemansoandro ambatona poka omaly alina ifo androany talata. Razana misa 40 no tsy hita nandritra izany. Olona sendra nandalo vao maraina no natsikihatra ny fasana efa nibanabana ka nampandre ny tompo-pasana ary nampilaza ny manam-pahefana taorin'izay. Ranomaso sy Akivina no nanehoan'ireo fianakaviana ny alahelo. Efa miroso amin'ny fanadihadiana kosa moa ny mpitandro filaminana any an-toerana. Ankoatra ny alabotry sy ny alatromby araka izany dia mirongatra ihany koa ny alatra Tolapaty any amin'ny distrika Rivon'ny Maminy amin'izao fotoana izao. Lafomba vao ny fahasalamana dia ilarana avokoa ny ankamaroan'ireo toeram-pitsaboana mandray an-tanana ny fahasalaman'ny zaza voateraka hatramin'ny ankizy 9 taona amin'izao fotoana izao, malona indrindra ny firongatry ny aretin'ny taovam-pisefoana na ilay antsoina hoe bronchiolite. Mampiseho sotraretina mitovitovy amin'ny Covid-19 izany raha ny fanazavan'ny mpitsabo Camila Mailo sy mitandrina nandrehitra noho izy mety hitarika hatramin'ny fahafatesana raha tsy voatsabo ara-potoana. Andomiaratina sy Mateo Princy. Mirongatra ny aretin'ny taovam-pisefoana na bronchiolite mpahazo ny zaza mena vava sy ny ankizy hatramin'ny 1 taona eto Antananarivo. Aretin'ny taovam-pisefoana avy amin'ny otrikaretina miaingany amin'ny sery sy ny kohaka izany ka mihitatra mahazo ny taovam-pisefoana ka manepitra mihitsy raha tsy voatsabo sy voakarakara ara-potoana. Eo ihany koa ny fahalotondrivotra iainana izay mampahazo vahana ny aretina. Ny vanim-potoana toy izao no tena mampirongatra ity valana aretina ity, izany hoe rehefa hiditra ririnina. Saika ilarana mihitsy ireo toeram-pitsaboana mandray an-tanana ny zaza sy ny ankizy amin'izao fotoana izao, ary mitovitovy avokoa ny fisehon'ny aretina. Ny tombo avy efatriny ireo manantona mpitsabo raha ny fanazavana. Maro amin'ny ray aman-dreny no mitaintaina sy manainy amin'ny fahasalaman'ny zanany noho ity aretina ity mampiseho sosotra aretina mitovy amin'ny Covid-19. Tsy tokony ho mandrimandry manana aretina sy anao dokotera tena ny ray aman-dreny fa anantona avy hatrany ny toeram-pitsaboana tsy hitara ny fahavoazana. Izao fotoana hiditra any amin'ny mangatsika, mafana makany amin'ny mangatsika izay ilay intersaison, ary tena miparitaka be ary mampijaly ny ray aman-dreny amin'izao rasotoana izao, tena mitombo amin'ny fitelo eo na avy efatra eny amin'izao rasotoana izao ny ankizy marary izay any an-tanana ny ray aman-dreny aza mipondaoko tontolo rehefa marary ilay zaza fa hoety manatona toeram-pitsaboana aingana faran'izay aingana satria ny ankizy dia tadio fa manana hery fiarovana marefo. Mirongatra izy io tsy mahagaga satria corollaire zany hoe miara-dalana foana tamin'ny virusny coronavirus izy io efa nanomboka tamin'ny 2020 hatramin'izao. Rehefa tena voavonjy amin'ny au bon moment tena amin'ny fotoana tena ilana azy dia tsy atahorana, tsy tonga any amin'ny complication, tsy tonga any amin'ny fahafatesan'ilay ankizy fa azo tsaboana tsara dia tena azo tsaboana ilay izy. Azo ataoko totory ireo olona aza manao dokotera tena, aza memena fotsiny fanafody amin'izao ilay ankizy fa aleo hoentina mankany amin'ny toeram-pitsaboana. Ankoatra ity aretina mpahazo ny zaza ity, mbola mitoetra hatrany ny valana aretina Covid-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mila mailo sy mitandrina hatrany ny rehetra ka hiaro tena amin'ny fanajana ireo fepetra sakana samihafa na ara-pidiovana izany na ara-pahasalamana toy ny fanaovam-baksiny izay antokana fanefitra ity valana aretina ity. Vaovao avy any Antsirabe, fizarana fanampiana ho an'ireo sahirana no nentin'ireo skoto katolika ato anatin'ny diocèse n'Antsirabe nentina nanamariana ny andron'ny fikambanana ny sabotsy lasa teo. Targetra ny skoto raha teo ny fanaovana asa soa ho an'ny mpiarabelona ka olona sahirana anjatiny no nisitraka izany. Jean-Marie Cayus, MBS Antsirabe. Toy ny fanaonisan'ny taona dia nanao etsikara sosialy ho fanampiana ireo sahirana ny antilon'i Madagasikara tao Antsirabe izay fankalazan'izy ireo ny andron'ny antilon'i Madagasikara isaky ny 17 ny volana Martsa ny orenan'ity fikambanana skotisma ity
Fizarana akanjo ho an'ireo sahirana no natao ny sabotsy faharoan'ny volana aprily lasa teo ka ny fokontany Atobo Moarivo sy Marodita ao Antsirabe voalohany no nisitraka izany ary olona manodidina ny 700 isa tamin'ireo fokontany ireo no nisitraka izany. Anjona dia fampianarana ny tanora sy ny ankizy-biazy ny amin'ny antily Madagasikara targetran'ny skoto moa ny fanaovana asa soa isan'andro dia atambatra ao anatin'izay zany izay hetsika asa soa izay marianay ao anatin'izay tsingeritaona ny antily Madagasikara izay dia amin'ny alalana asa soa iombonana ohatr' izao no anaovanay anazy. Ny alahady fahatelon'ny volana aprily lasa teo moa dia nisy ny fiaraha-mivavaka nentina nanamariana izay 750 taona nijoroany ny fikambanana izay tao amin'ny akara Notre-Dame de Lourdes miara-masoandro Antsirabe izay notarian'ny pretra mpiay ny fikambanana. Ny vavamaresaka iraisam-pirenena sivily ukrainiana anjatony no hita faty tao amin'ny tanàna ny Bucha tao aorian'ny fandozan'ny tafika rosiana ny tanàna tao Kiev omaly aratsinainy tranga izay nomelohan'ny flou ukrainiana avy hatrany sy ireo firenena mikambana ka hisy ny fanadihadiana mba ataon'izy ireo mikasika izany. Mitantatra amintsika ny Antsipriany momba izay injavandremahefa sy Mateo Prince. Sivily manodidina 500 no hita faty tao amin'ny tanàna Bucha afatr'i Kiev omaly alatsinainy tao aorian'ny lan'ny tafika rosiana. Tranga izay nandona ny fony maro fa indrindra ny flou ukrainiana Volodymyr Zelensky izay nidina ifotony nijery ny fahavoazana niaraka tamin'ireo tompona ndraikim-panjakana sy ny miaramila ukrainiana maromaro. Raha ny zava-nisy ny mpitondra teny ny flou ukrainiana dia tena vonin'olona tamin'ny fomba fiaona-bibiana ny zava-nisy ary nanam-porofo nefa voalaza hatramin'izay fa eloka be vava amin'ny adiny no ataon'ny Rosia. Tsy nisy miaramila na iray aza mantsy tamin'ireo faty olona ireo raha ny fanazavana fa sivily avokoa izay tokony tsy voakitika tao anatin'ny ady mihitsy raha ny fampanantenana sy ny filazana nataon'ny Rosia. Manoloana izany, nanamafy ny tokony anasaziana mafy dia mafy an'ny Rosia ny flou ukrainiana Volodymyr Zelensky. Nambarany fa tsy azo ekena intsony ny trangan-javatra tahaka izao izay tena nizon'olombelona mihitsy no tsy misy asiny intsony. Tao aorian'izay dia naneho natezerany ary milaza ny ampitombony isazy ho an'ny Rosia ny firenena mikambana sy ireo firenena tandrefana maromaro ary efa nisy ny fivoriana vonjomaika no tanterahan'ny vondrana Eoropeanina omaly alatsinainy momba io sazy vaovao anafaizana ny Rosia io. Tsy misy afa-tsy ny fifampiresahana sy ny fifanarahana eo amin'ny Rosia ihany koa sanefa no vahaolana ampitsarana tanteraka ny ady ho ny mpitondra teny ny flou ukrainiana na dia mafy aza ny takaitrana avelan'ny Rosia nandritra ireny fanafiana nataony ireny. Totosa androany maraina ny fameloma maso ny antoko tiky Madagasikara tao anatin'ny distrika ny Maroantsetra nandritra izany no nanaovan'izy ireo fanambarana mikasika indrindra ny fahavononan'ireo mpikambana anomana hatramin'ny farany ny flou marika ravalamanana amin'ny fifidianana ho avy eto Madagasikara. Anjavandremahefa Mateo Prince. Tsy diso anjara tamin'ny fameloma maso ny antoko ny mpikambana tiky Madagasikara tao amin'ny distrika ny Maroantsetra naneho ny fahavononana sy ny fahasahina ireo mpikambana araky ny toromarika nomeny ny flou marika ravalomanana. Noporofono izy ireo tamin'ny alalan'ny fanambarana izany ho fanohanana izy ireo tsy misy fepetra ny flou marika ravalomanana ho amin'ny fifidianana izay ho atao ho amin'ny taona 2024. Madagasikara ato anatin'ny distrika ny Maroantsetra dia mangataka anao andriamatoa marika ravalomanana mba hilatsaka ho filoham-pirenena amin'ny 2023 satria anao ireny no hitanay avany problème tantsaha indrindra fa ny vidin'ny lavany sy ny sosialim-bahoaka izay mampimenimenina ny vahoaka rehetra eran'ny Madagasikara ka zahay tiako eto Madagasikara zany dia manohana anao hatramin'ny farany amin'izany filatsahanao au président ny république amin'ny 2023 izany. Nitarika ity fameloma masina antoko androany ity moa ny solomam-bahoaka teo aloha Fidisoana Mananjara sy ny filohan'izay ntima tany Maroantsetra. Nanatanteraka fiofanana fanamboarana savony ho an'ny olona misy 500 androany ny solombavam-bahoaka voafidy atao anatin'ny boribory tany fahatelo lantany minaran'ny antoko tiky Madagasikara. Aritra efatrandro ny hetsika ary olona 400 ny tantona ahafahan'izy ireo mivelona amin'ny fanamboarana savony. Raha vorazafy mahina sy toky Ramarola. Miakabitsaka isan-kerinandro ny savony eny an-tsena. Mora ny manao izany ary azo atao lalam-barotra tsara. Ny akora fototra raha teo sady mora no hita eto amintsika avokoa. Raha ny vinavinan'ny olona iray efa mpanao izany, rehetra ariary eo dia azona tombony 7 ariary amin'ny fanaovana savony. Raha menaka iray litatra ohatra, miampy ireo fangarony hafa dia azona savony hatramin'ny 20 isa toy ity. Dia fanararotana ilay izy ary isorana ny député zany nanao an'izao
fampifanana fanamboarana savony zao mareny mpianakaviana moa dia ny savony zany tsy misaraka amin'ireny mpianakaviana ao tokantrano dia izay no anankiray nanosika ana hoe anatrika ilay fampifanana ny vidina savony efa miakatra isan'andro fa tsy hita ntsony hoe ahoana moa zany fahefana manamboatra ilay savony dia rehefa hitako ilay produit ampiasaina eo ohatrany zavatra misy eto Madagasikara daholo izy nefany le fahaizana manao anazy mihitsy zany ny tsy ampy ahafahana mba manao an'ilay izy dia lehibe ho anay zany ny fahaizana manao an'ilay savony ahafahana mahalalam-bahatra aloha voalohany dia ahafahana koa manitatra mpianatra mpiarabelona hoe afaka manao mihitsy ianao miasa mitady an'ilay resaka savony. Manampy anay amin'ny fiainana andavanandro le izy, le savony efa miakatra ny fiainana efa tsy hita ntsony fa dia misaotra betsaka. Tetika sana mpianatra avy amina sekoly ambony tsy miankin'iray ity fampiofanana ity afanampiana ny mpiarabelona ao anaty fahasahiranana ihany koa. Izy io moa zany dia entinay ampiroborobo ny fandraharana eto anivon'ny firenena. Ny savony dia maritra 3 andro ny ray andro ny fanamboarana azy ary afaka 3 andro izy vao azo ampiasaina. Raha olona iray no manamboatra izany dia eo amin'ny 50 eo no vita ao anatin'ny ray andro raha miasa irery izy. Tsy mijanatra hoe nietsika ho an'ny solombavam-bahoaka voafito amin'ny boriboritany fahatelo makasika ny fampiofanana fanamboarana savony omena tosika ireo hita fa tena mazoto ary tohanana arabola mba ho asa fivelomana izany. Dia ny tanjona moa izany dia ahafahana manampy ireo olona ho afaka morona asa ho an'ny tenany dia ho ezahana izany no anaovana suivi an'ireo olona manatrika an'ireo formation ireo hatramin'ny farany mandra-patafavoakan'izy ireo irery ao anatin'ilay sehatra fanaovana savony. Andiany voalohany tia ny karakaraina androany ity fa mbola ho avy ny andiany faharoa sy fahatelo sy fahaefatra izay ho tanterahana amin'ity volana avrila manontolo ity. Ny tanjona dia olona 200 aloha hatreto. Izy io moa izany tsy maintsy nozarana vagy anankiefatra dia izay mahatonga ilay mbola isy andiany faharoa sy fahatelo sy fahaefatra satria produit chimique ilay kirakiraina dia tsy afaka tonga dia marobe no miaraka misitraka an'ilay izy fa alefa tsy kelikely dia 10 isan'andro. Betsaka lalam-barotra azo atao fitadiavam-bola amin'izao saingy miankina amin'ny zavatra tena ilain'ny olona. Tsara kokoa amin'ny ankapobeny ireo manam-pahaizana ny mamokatra ho an'ny tena izay mora no mividy amin'ny vidiny lafo izay efa akany mpivarotra tombom-barotra. Fataka ny mazatra ny resaka mikasika ny tontolon'ny raharaham-pirenena hatrany no niompana tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany ny politika ny vidim-piainana ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy anisana sy ny mpandray anjara resaka manokana kosa nefa ny mikasika ny fitokonana misesesy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Jessica Miray Tahirinena. Dia mbola tsy miravina mihitsy aloha izany hatreto ity resaka fitokonana sy fitakiana ity hatramin'izao. Saika vonjy tavanandro hatrany hitsara ny fitakiana fotsiny no ataon'ny fanjakana hatramin'izay fa tsy nisy akory ny vahaolana maharitra. Dia niverina nanao tohivakana indray izany tatoato. Ny fitakian'ny mpandraharaha eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka, ny mpandraharaha ny oniversite Ankatso, ny mpianatra, ny mpiasa eo anivon'ny komina Antananarivo. Ny NSMA moa zany dia tapaka amin'ny tsipozipozy le karama ho an'ny sasany iray zany dia hoe tsy tanteraka ntsony le 30 andro fanjava raika fa lasa 4 amin'ny 3, 5 amin'ny 3, 4 amin'ny 3, 40 andro ary ny sasany. Tsy zavatra miodana ara-dalàna ntsony eto rina. Nefa le mpanalafako reo zala reo no mandroka malotonao ary tena fijaliana le condition ana resaka ino fahasalamana sy le maha-olona. Reo nge tsisy hoe tena miasa manao blouson zany tsisy hoe manana epi reo hoe dia hoe manao masque reo miasa dia misy gant dia manao boty sy manao an'izany ane reo hoe dia efa tena hoe tena sahirana ve ary io mbola napetratsika foana hoe raha misy tena hoe mpiasa tena tokony mba hojerevana reto tompoko no mba marika rama mba atao karama tsara dia reto mpandroka fako reto mpanadio kanalina mandray maloto reto dia mba omeo fitaovana araka ny tokony izy fa tsy maka volonareo 4 miliara dia lasinareo anaovanareo SMGD. Efa hatramin'ny taona 2024 mihitsy no nisina kolotsaina nivoana teto amintsika ho kosa ny nambarany solombavam-bahoaka Emilien Ramboselama midika izany fa ny toe-tsaina mihitsy no efa potika tanteraka. Satria nisy kolotsaina vaovao volena teto
ary le kolotsaina vaovaony volena dia tsinona fa le kolotsaina ny atao hoe kolotsaina fanonganam-panjakana ory avamanana fandropana ao daholo ny rehetrarehetra ao daholo de lasa mipetraka eo amin'le fiarahamonina malagasy any lasa ny herisetra no mipetraka ary rehefa mipetraka ny herisetra dia tsy milamina ny fiarahamonina dia am'izay fiarahamonina tsy milamina zay de lasa misy fizarana zany eo amin'ny fiarahamonina de misy natao hoe fiarahamonina ny matanjaka de misy any fiarahamonina ny mijaly de eo am'izay zavatra zay indrindra no araky ny lazainao teo no itenenana hoe raha am'izao fotoana zao no tianao tenenina dia maro ihany ireo atao hoe zavatra tsy milamina eto amin'ny tany sy ny firenena no resahany fandarana miara-manonja ihany koa moa ny resaka makasika ny fidanganany vidim-piainana fa eo ihany koa ny olana ara-tsosialy. Ny fandarana Global News sy ny fandarana ahoanamarina avy hatrany no arainao aorin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao aorin'izay kosa ny horonan-tsary iray amin'seho fa mitondra lohateny hoe aloha no arainao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rampitsondray sy tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko